Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra izay tiany ho zaraina amintsika, indrindra fa hamakiantsika ny Soratra Masina izay omen'ny Tompo antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amena. Alatsinainy 25 Aogositra 2025, Ibajenantsika lohevitra hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ary havana hidera sy hankalaza hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Mihobia an'Andriamanitra herintsika, manaova fifaliana ho an'Andriamanitr'i Jakoba, asandrato ny hira ka velezo ny amponga tapaka ary tendreo ny lokanga mahafinaritra mbamin'ny valiha. Tsofy ny anjomara amin'ny volana, eny amin'ny feno volana, dia amin'izay andro firavoravoantsika. Fahalalahana ho an'i Israely izany ary fitsipik' Andriamanitr'i Jakoba. Notendreny ho vavolombelona eo amin'i Josefa izany, raha nandeha namely ny tany Egypta izy. Nandre teny tsy fantatro aho. Nampiala ny sorony tamin'ny entana aho, nitsahatra tsy nitondra sobiky ny tanany. Amena. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpitahy Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray. Koa mendrika Anao Tompo ny saotra, ny dera, ny laza, eny ny voninahitra noho ny anaranao masina, satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo o, mpanota izahay, koa noho fahotanay dia mamindrà fo aminay, sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy fananao masina izahay, raha handre ny mofon'aina, anananay toky fa lehibe ny fiandriananao Andriamanitra, kanefa koa manentana anay izanay mifampahery. Anaran'i Jesoa Kristy, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika anio ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Nomery. Nomery toko faha enina, ny andininy faha 22 ka hatramin'ny faha 27. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'i Arona sy ny zanany hoe, Izao ny teny ho entinareo mitso-drano ny zanak'Israely. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamiapitra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananitra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana. Dia hametraka ny anarako amin'ny zanak'Israely izy, ary Izaho hitaha azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika izay mamehy izany ho an'ny mpanompony rehetra. Ny mofon'aina ho antsika anio ka andranentsika teo, Nomery toko fahenina andininy 22 hatramin'ny 27, dia milaza ny tsodrano nataon'ny mpisorona, tsodranon'i Jehovah amin'ny Israely. Fitahiana sy famindram-po ary fiadanana no tsondran'i Jehovah ampitain'i Arona sy ny Levita zanany amin'ny fiangonan'ny Israely. Hiala ao Sinay ho any Kanana, i Mosesy sy ireo zanany ary ny Israely. Inona ny zavatra ho hita manoloana an'izany tsodrano izany? Hitahy sy hiaro ny Israely Jehovah. Izany ry havana. Hitahy sy hiaro ny Israely Jehovah. Fitahiana sy fiarovana no omena ny Israely. Fitahiana ho an'ny vahoaka nofidiny sy nanaovany fanekena. Firenena masina ambanin'ny fahasoavan'ny Tompo. Ny fanomezan'i Jehovah no miantoka ny fiainany sy ny fahavelomany. Tany vatoina ny tany Kanana. Ny Kananita sy ireo mponina tao amin'ny tany Kanana dia mihevitra ny Israely ho fahavalo. Jehovah no mpiaro ny fiangonana. Izany ry havana. Tsodranon'i Jehovah amin'ny Israely dia izao, Hampamiratra ny tavany sy hamindra fo ny Tompo. Hampamiratra ny tavany sy hamindra fo ny Tompo. Miditra amin'ny fifandraisana feno amin'ny zanak'Israely Jehovah, manarika azy amin'ny fahatsarany sy ny fahazavany tanteraka izy, satria izy ilay mazava. Kendrena ny tsy hanarahan'ny Israely ny fomba sy ny sampin'ny Jentilisa. Fitiavana sy fanampiana ary famelan-keloka no fanomezan'ny Tompo ho an'ny vahoakany. Tsodranon'i Jehovah amin'ny Israely. Hananitra ny tavany sy hanome fiadanana izy. Mibanjina ny zanak'Israely ny Tompo. Mitarika azy ho tonga hatramin'ny farany any amin'ny tany, Kanana, izay efa mpanantenana hatrany amin'ny razambeny. Jehovah hanome azy fandriampahalemana sy filaminana eo alohan'ireo firenena manodidina. I Jehovah mitarika azy eo aloha tahaka ny mpiandry ondry. Manaraka sy mankatò no anjaran'ny Isiraely. Mioty ny vokatra avy amin'izao tsodrano izao isika fiangonana kristiana ankehitriny ry havana. Manoloana izany rehetra izany, fiangonana masina ambany fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanan'i Jesoa Kristy. Saino izany ry havana, raiso am-pinoana izany fa mitsodrano anao Andriamanitra. Ho voninahitra Andriamanitra irery ihany. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny tsodran'i Jehovah amin'ny Isiraely ka hitahy sy hiaro azy ireo sy hampamiratra ny tava sy hamindra fo ny Tompo ka hananitra ny tavany sy hanome fiadanana. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay, mba hisy vokatsoa ny asan'ireo fijoroan'ny Fiangonanao mitory ny Teninao, manambara ny hafatrao, mampahatsiary, mampitandrina amin'izay rehetra atao koa. Vavaka aminao izay ho an'ireo marary, Tompo ô, vangio manokana izy ireo, sitrano, aneho ny fahefanao ilay mahay manasitrana indrindra. Tohano koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo ô, ampinoinao ireo mana-manjo, tohanonao ireo marefo sy kola sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo any am-pigadrana, ataovy ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Eo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raha izao finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompon'ny fiadanana anie hanome anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra, ao aminareo rehetra anie ny Tompo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.